Nahitana fiemorana ny laharan'i Madagasikara eo amin'ireo firenena 20% nanaovana fanadihadiana mikasika ny fangararan'ny tetibola ho an'ny taona 2020 sy 2020 raha nitatitra navoaka ny EBO. Misy ireo fepetra tsy maintsy arahan'i Madagasikara entina hanatsarana izany satria dia misy akony eo amin'ny endriky Madagasikara amin'ireo mpiara-mombin'antoka sy ny fiainan'ny vahoaka izany fiemorana izany. Nisy ihany koa ny fanofanana nomena ireo firaisamonim-pirenena entina hanamafisana ny adidisisika amin'ny fangararan'ny tetibolam-panjakana Jemima Radanela sy Mamy Rasoanefo. Raha 70 mitahamizato ny naotin'i Madagasikara ny taona 2020 sy 2020 dia nidina isa 30 izany satria dia 70 mitahamizato ny naoty azon'i Madagasikara tao anatin'ny fanadihadiana 20 sy 2020. Ny emotra araka izany laharan'i Madagasikara eo amin'ny resaka fangararan'ny tetibola satria laharana fa 50 amin'ireo firenena 20% izy. Mbola betsaka ny ezaka tokony atao amin'ny fangararan'ny tetibolam-panjakana ary voakasika izany ireo ministera sosialy izay ekina ny fiainan'ny olona, ohatra amin'izany ny ministeran-drano izay 15% ihany ny fanatanterana ny tetibola raha mitany tetibola voafaritra. Ny tetibolam-panjakana izay eo amin'ny ministera io satria raha ny karama ihany zao no mahatratra 15% zany mitovitovy amin'ny hoe ny mbola na ny lasa, fa raha ny fikirakirahana ny fonctionnement dia mbola ny 15% zany ny fampiasam-bola anatiny moa na ny investissement interne sy ny externe dia tena mbola ambany dia ambany, mbola latsaky ny 100% zany ny fanatanterana ny tetibola. Dia hitantsika amin'izay fa na dia nanao ezaka raha zany ny fanjakana nampiakatra an'ilay tetibola ao anatin'ny ministeran'ny rano ny fidiovana sy ny fahadiovana dia rehefa tsy tanteraka nefa ny lisa dia namanoatra ny hoe tsy dia misy akony ihany zany ilay fampiakarana ny tetibola satria nampiakatra 28% tsika raha mita amin'ny tetibola 20% tamin'ity tetibola 20% ity, fa raha sady tsy lany araka ny tokony izy tsy ampiasaina raha tokony misy lisa dia lasa ohatrany hoe tsy misy dikan'iray ilay fampiakarana natao zany. Nefa ny filana momba ny fotodrafitrasa mahakasika ny rano sy ny sy ny fahadiovana ary ny fidiovana dia tena azo lazaina hoe mbola maro any amin'ny kommune sy ny faritra isan-karazany. Ny fanamafisana ny aitaky sy ny famolavolana ny aitaky sy adisisika eo amin'izay fampangararana ny tetibolam-panjakana izay no isany andrasana amin'ireto mpiantsehatra amin'ny fiarahamonim-pirenena ireto aorian'izao fanofanana azon'izy ireo izao, ary mba hamaly ny filan'ny mponina ny fotony ny tetibolam-panjakana izay volavolaina manaraka eo. Aorian'izao fifanan'izao zany dia efa mametraka mipaikady fanaovana aitaky dia programmanasa ny fifondroana amin'ny firaisamonim-pirenena malagasy sy ny fanina teto zany izay azodraikitra ny asa amin'ireo fanadihadiana momba ny tetibolam-panjakana ireo ary handray anjara amin'ireo fanadihadiana ny tetibolam-panjakana. Ny tetibolam-panjakana resahana eto moa zany dia na ilay famolavolana na ilay tatotra atao momba ny fanatanterana ny tetibola na ilay fitsiriana atao na ny odity atao momba ny tetibola mpanjakana dia anao fanadihadiana ary andefa sosokevitra mba hahafana zany manatsara ny famolavolana ny tetibola mpanjakana ary mba hanatsara ihany koa zany ny fanatanterana ny tetibola mpanjakana mba hamaly tsara ny filana marina ve ny fotony ireny tetibola mpanjakana raha ireny ary hiena zany ny hirika afade ny hirika mety hoe andehana amin'ntsy izy ny fampiasana ny tetibolam-panjakana. Nandritra ny 5 moa ny fanatanterana ny fanofanana ireto mpiatsehatra ireto izay ny farana tamin'ity androany ity.